Miabo malala ho amin'ny tompo ho aminareo mandrakarivana ny fahasoavany Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Parakleto, Mpanambara amin'ny Kristy. Parakleto, manambara amin'ny Kristy. Zao no voasoratra ao amin'ny Jaona 14.25 ny andininy 5:20 sy ny 4:20 manao hoe amin'ny anaran'ny tompo. Zany teny zany dia efa voalazako taminareo raha mbola mitoetra eto aminareo aho. Fa ny Mpananatra dia ny Fanahy Masina izay hirahin'ny amin'ny anarako, izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Amen. Mitory avako ny fanambarana any Kristy, tsy tany alohan'ny natongavany any no nisy ny fanambarana azy, fa tamin'ny fotoana nateto azy dia nanambara teny izy, ary aorianan'izay nateto ambonin'ny tany azy dia anambara azy ny Parakleto. Teo amin'ilay fotoana izay nahaverhevitra mpianatra fa andeha Jesoa hiala eto amin'izao tontolo izao dia nalahelo, dia indro fampiononana tonga lafatra izay nomeny Jesoa ny mpianatra ny amin'ny fanambarany fa mbola anambara azy ny Parakleto na ny Fanahy Masina. Ao anatin'ny fampiononana izay nomeny Jesoa amin'ny mpianatra no ilazany fa hirahin'ny Andriamanitra sy Jesoa ary ny Fanahy Masina. Zany fiombonan'Andriamanitra telo izay iray izany dia tonga fampiononana lehibe ho an'ny mpianatra vontona alahelo na dia hiala andeha tsy hoeto amin'izao tontolo izao intsony aza i Jesoa. Ambaran'i Jesoa eto fa io Fanahy Masina io dia Parakleto. Zay no hevitrilay dikateny eny amin'ny foto-pejy izay midika hoe Mpanampy na Mpampahery na Solovava. Etsy ambony izy antsoiny hoe Fanahy fahamarinana, fa eto amin'ity perikopantsika ity izy dia antsoina hoe ny Mpananatra dia ny Fanahy Masina. Ambaran'i Jesosy Kristy mazava eto fa Andriamanitra ray mihitsy no maniraka an'io Fanahy Masina io. Ny Mpananatra dia ny Fanahy Masina izay irahin'ny ray amin'ny anarako. Ny ray maniraka amin'ny anaran'i Jesoa ny Fanahy Masina. Tiako zany fa misy fiara-miasa matotra sy feno eo amin'Andriamanitra telo izay iray. Io Fanahy Masina io arak'izany no anambara an'i Jesoa Kristy. Hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Rehefa mamaky ny soratra masina isika dia mahita fa misy fotoana Jesosy Kristy miteny momba azy, momba ny hoaviny, dia tsy takatry ny sain'ireo mpianatra zany. Fa rehefa any aoriana kosa dia misokatra amin'ny masom-panahiny raha marina sokafan'ilay Fanahy Masina Parakleto ny fanahiny hahatakarany azy. Jerintsika ohatra tamin'ny Jaona 14.25 ny 5:20 dia koa ny voalaza manao hoe zany zavatra zany dia tsy fantatry ny mpianatra tamin'ny voalohany, fa rehefa niditra tany amin'ny voninahiny izy dia nahatsiaro izy fa voasoratra hilaza azy zany zavatra zany ary efa nataony taminy izany. Tsy takatry ny mpianatra
ny momba ny Jesosy fa rehefa lasa izy dia ny Fanahy Masina no manokatra ny saina, mampahatsiaro, mampahafantatra ny momba ny Jesosy marina. Ary tatsika ihany koa ao amin'ny Jaona 14 filazany tsara araka ny Jaona ihany 14 dia hoy ny voalaza eo amin'ny 2:20 manao hoe ary koa rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia tsaroany ny mpianatra fa efa nilaza izany izy ka dia niny soratra masina sy ny teny izay nolazain'i Jesosy izy. Ravako malala ao amin'ny tompo ny tsy azony mpianatra tamin'izany dia azony rehefa tonga ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina dia manana anjara toerana lehibe tao aorianany izay nandalovan'i Jesosy tetỳ an-tany, manazava sy manamarina ny planina ny famonjen'Andriamanitra tao amin'ny Jesosy a Kristy. Rak'izany ravako malala dia misy heviny lehibe eo amin'ny fiainantsika ny fananana na ny fandraisana ny Fanahy Masina. Fa ny fandraisana ny Fanahy Masina kanefa tsy tonga any amin'ny finoana marina an' Jesosy dia zava-poana ihany izany. Ny fananana ny Fanahy Masina no manazava ao anatintsika ny antony famonjena sy ny lalam-pamonjena izay efa nataon'i Jesosy tetỳ amin'izao tontolo izao. Hoy ny apôstôly Paoly raha milaza azy manao hoe mahay ny zavatra rehetra ao amin'ilay Mpampahery ahy. Ao amin'ilay Fanahy Masina no ahatakarantsika ny famonjena nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny fananana ny Fanahy Masina no inotsika fa maty ho atsika Kristy ary maty hamonjy atsika izy. Be ny olona tsy mino ho an'izao tontolo izao dia fahadalana sy fahaverezana ny fahafatesan'i Kristy, fa ho an'ny olona ao amin'ny tompo manana ny Fanahy Masina kosa dia mihiratra ny saina, misokatra ny masom-panahy mahatakatra ny asa-pamonjena lehibe izay nataon'i Kristy tetỳ amin'izao tontolo izao. Ianao ary havako, ataovy misy dikany lehibe eo aminao ny asan'ny Fanahy Masina, ilay Parakleto, ilay Mpanambara ny Kristy tao aorianany izay nialany tetỳ amin'izao tontolo izao. Eo n'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Misaotra anao izay Tompo Andriamanitra tsy tono ny fitiavanao lehibe sy ny famindramponao. No ilay enao Andriamanitra miseho aminay amin'ny fomba samihafa ary maneho ny herinao tsy toa amin'ny endrika samihafa. Asehonao fa Andriamanitra telo izay iray miasa hamonjy anay ianao, ary indro fanahinao masina, mampianatra anay ny zavatra rehetra, mampahatsiaro anay ny zavatra rehetra momba ny Kristy sy ny asa-pamonjena izay nataony. Ary tsy izany ihany, fa mbola io fanahinao masina io no mampianatra anay zavatra maro, manala anay amin'ny aizin'ny fahotana sy ny aizin'ny fahaverezana, mitondra anay sy mampianatra anay ny lalam-pamonjena. Ny fanahinao masina no mampahatsiaro anay ny fahasoavan-dehibe izay efa nomenao tao amin'i Jesosy Kristy tomponay. Ankehitriny ary raha sitraka ao Andriamanitra, mba hasitraky ny fonay, entinay mbavaka eo anatrehanao, ny fandranto-pahalalana, ny fandranto-pianarana izay ataon'ny zanaky ny fiangonana, na aiza na iza, omeo saina matsiro, omeo fitadidiana, omeo fahendrena, ary ianao anokatra ny vavahady-tsaina rehetra atongavan'izy ireny amin'ny tanjona izay ireny. Ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy zany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen.